Alefa, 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 alefa. Salama daholo tsika, akory harivariva, akory ao. Mbola tsara. Akory lahaly tsaratsara tsambakaina, akory tompoko. Manao ahoana tompoko. Ah, mino aho fa tsisy couleur marron ny mpanao politika. Ity zany le hoe volombatolalaka. Anisan'ny couleur tena mba tiako izy ity ary zay no nisafidianako azy. Tena aleo himehy kely aloha tsika zany e. Rehefa le manao émission ohatran'izao de Teo zao nisy madama zany niantso fa tena tsy maharaka intsony aho fa mihazakazaka be le raharaham-pirenena fa ny olona daholo no miantso aho hoe zao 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 arao Fleury arao Fleury fa hono ah hono ah tompoko izy izy ah inona ny couleur amin'ny akanjonao androany Taitra be aho. Efa tsy tadidiko hoe inona moa. Ah, ankeo, ankeo aho fotsifotsy. Fa rariva zao tsy fantatro. Tsy zany manko ozy izy fa ny olona miresaka amiko hoe arao zao, arao zao fa anona zao de jereko le izy avy eo ozy izy bleu nuit daholo le akanjonao. Eo indray aka, hay tokoa moa bleu nuit zany anisan'ny couleur tena tiako fa raha ohatra zany hisy olona te hanao sponsor de polo, reny polo Celio reny zany tsy voatery misy soratra na polo Decathlon. Ohatra nareo hanao sponsor zany hoe ah mbao mba ampiakanjonareo zany, fanao zany fa tsy hoe tsy fanao zany an. Na ohatra nareo manana marque de lancer-ny eto, fanao koa zany lancer-tsika eto, ohatra nareo mpivarotra hena reny, manao saucisse reny, za tena miala tsiny be dia be an'le madama zay fa tena ifonako tanteraka tompoko official eto fa tsara saucisse izy an fa Tena tsy tonga tany amin'ilay toerana aho naka an'ilay saucisse madama fa tena tsy afeniko anao fa tena ny asa ato anie tena ça prend beaucoup de temps satria ianao tsy maintsy mamelom-bady aman-janaka koa e. Ka tena ialako tsiny a, tena c'est vraiment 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 gentil de votre part mais j'ai pas pu me déplacer. La personne à qui j'ai confié n'a pas pu non plus fa tena ifonana Za tsy hiteny hoe ho zokiny amin'ny manaraka fa rehefa miakatra Paris ianao an, dia omeko anao ny adiresin'ny trano dia afaka tonga dia mandalo direct ato an-trano an. Fa tena anisan'ny saucisse tsara ny saucisse-n'i Madame Tania izy zay. Madame Tania tena tsara ny saucisse-ny an, tsy hanenenanareo ny mihinana azy. Fa le tamin'le nentiny farany tsy Tsy nahazo aho koa ary satria tany Paris le izy nataony disponible ary eritrereto an'izany an, omeny anah gratuitement fa tsy hoe payena ary izy tena niteny mihitsy hoe tena mi-admirer anao ozy izy amin'ny zavatra ataonao an, dia izay no nahatonga anah nanapa-kevitra hoe hitondra saucisse ho an'i Monsieur Fleury any nefa izy avy any alavidavitra any Paris no mipetraka no manapa-kevitra amin'io zavatra io. Izany amin'iny ka me any amin'le resaka hoe akanjo hoe inona ny couleur an'le akanjonao ohatran'izao sy ny karazany. Ka raha ohatra zany misy manao an'izay aza atao bleu nuit kanefa ny aza atao fotsy koa satria rehefa tonga ny ririnina tsy tsy dia azo anaovana loatra ny fotsy raha ohatra ka raha ohatra moa nareo hividy marque de Lacoste na Ralph Lauren izany ve moa ferana Anisan'ny tena spécialité an'i Dada zany raha ohatra ka zay no tianareo. Ok, hanao mise au point kely aho. Ho anareo manampy ary nanao volontaire hanampy ny fandaharana. Za zany mieritreritra tokony hoe Ny olona manaraka amiko a olona manan-tsaina ary tokony tonga de kopy hoe matoa zao le mesure de tokony mety ohatr'izao angambany. Amin'ny resaka vola io zany a, ny olona rehetra, ny ankamaroan'ny olona rehetra de nandalo sivana aloha. Ao zany ny sivana voalohany hoe manome téléphone WhatsApp le olona de mandefa ny sariny. Ao le olona, Antelme aza miala ianao fa misy zavatra navoakanao teo tena tena reveko fa ianao tsy mahatsapa an'ilay izy tena misy zavatra scandale be ao anatin'ilay zavatra navoakanao an. Misaotra anao aho rahalahy, za tsy mba de mihinana zavatra ataon'ny olona zany fa hitako tampoka le izy de tena taitra be aho, ahoana no tsy ahitan'i Antelme an'ity? Fa sûr aho fa tsy hitanao le izy an, fa na mieritreretinao koa tsy priorité. Fa amiko le izy priorité satria tena scandale be. Ka mimany ialahy ry bon ry kapisily, inona ny trois points de suspension ialahy rehefa avy eo, le vao trois points de suspension, tena zay, hum. Ka normal be ary raha tsy tonga dia amin'ny anaran'ny, salut Landry, tsy tonga dia amin'ny anaran'ny avocat ny riba omena anareo satria mba azonareo an-tsaina ve zany hoe cabinet, cabinet numéro un eto Frantsa. De alefa nareo mbola tsy fantatro akory fa vao zay nareo vao andray anjara amin'ny ity zavatra ity de omeko anareo ny coordonnées bancaire-ny. De raha sanatria misy zavatra manjo any de ahoana ny avoc ny avocat efa efo efo vingt ans trente ans ny relation aminy de hopotehako amina resaka cinquante euros na cent euros na mety tsy hanao akory. Za tsy hoe tsy matoky anareo. Fa je dois rester prudent satria ty zavatra ataoko ty tsy fiarahan'ny akamely. Ka raha mbola test tany amin'ny voalohany, voalohany zany dia tsy maintsy misy sivana atao. De miala tsiny aho tonga de miteny aho hoe zany ve de tsy tsapan'le olona hoe tsy tonga de amin'ny anaran'le avocat le izy no atao fa atao amin'ity anarany ity aloha. Misy olona aminareo reo tena tonga de za zany sasany tena admireko e, admireko hoe tena manao izy an, ça pose pas de question. Fa matetiky reny le be fanontaniana reny mihitsy no manao manao izy avy eo tonga le zavatra avy eo dix euros. Il y a des gens qui aiment bien compliquer les choses sans, sans qu'ils n'utilisent un peu leur ménage, ouais. Mais pour, pourquoi c'est comme ça Ah, peut-être, ah, mety raison de sécurité angambany, sivana angambany ity. De, ah, andraso mba meko ny WhatsApp. Il faut pas oublier fa tsy iray nareo na roa no mifanoratra amiko. Ao zao misy olona efa tany amin'ny 2017 mifanoratra tamiko. Voandroany vao hitako. C'est pour vous dire hoe tsy iray nareo no mifanoratra amiko fa maro. Efa misy une cinquantaine de spam sady aho depuis an'i namariko ny spam rehetra rehetra zay. Mba vous imaginez un peu. De vous tentez, vous tendez à, à compliquer les choses comme ça, moi je dis laissez tomber. Laissez tomber. C'est, c'est, si ça vous dérange, si ça vous gêne, vous laissez tomber. Ne vous encombrez pas par des choses qui vont vous créer des problèmes encore moins, encore pire, des doutes. On ne, ici, on ne cherche pas à, à avoir confiance en qui ou en tel ou en tel. C'est, seules les actions comptent. Ka rehefa tsy ao anatin'le action ianao fa be palabre be dia tsara tso-drano ozy ny manga mangalaha à droite ozy izy nga Patrick Raharimanana zay fa mety tsy eto no ny lalana iarahantsika. Ny tolona rehefa efa tsy hita zay anaovana azy, ny menace ataon'ny olona ah, pour des broutilles vous posez des questions. Iza le madama ah, zanakao sa inonao? Je dis BDM. Bordel de merde zany fiantsoana an'izay. Miala tsiny indrindra tompoko. Rehefa tsy manao dia tsy manao fa tsy tsy azo. Za ve dia tsy azo hoe pour des raisons de sécurité angamba tony matotra an'izay. Euh, zay ny amin'iny an. Ialako tsiny, tsy maintsy mba à un moment tsy maintsy masiaka ihany. Ary za aloha zany tsy afenina tena ialako tsiny fa je suis exigeant de nature, très exigeant, mais ceux qui sont proches de moi savent que tsara fanahy ihany aho rehefa tena ataoko ny compte satria ny any zavatra tena za zany j'ai du mal à fréquenter les nuls, ça je suis désolé hein. Be dia be zany ny olona miteny amiko hoe le problème an'lany hoe Nisy fotoana taloha zany Herizo Razafimahaleo tsy mahay mifampiresaka amin'ny olona mihitsy hoe ana tsy azon'ny olona dia laoza izy ny olona zany lasa hoe lasa maka ny tany amin'ny taona 96 tany zany de ilay ty lasa mitovy amin'ny Herizo tsy azon'ny olona ny zavatra teneniny lafa ialahy tsy kopy akory e. Fa ny olona mila mieritreritra be vao mahazo zavatra tenen'ny lahy indraindray. Na izay miresaka amin'ny lahy raha ialahy ty angamba mifoka moquette miafina ohatran'izany. Kanefa tsy azonareo tena fananiko le ohatran'izay satria ny antony dia izao. Tsy tiako miresaka amin'ny olona ny olona. Tsy tiako miresaka amin'ny olona vendrana. Izay le izy de amiko matoa tonga manaraka an'ity fandaharako ity mba anisan'ny olona averti. De efa automatique be zany amiko hoe de zany ve élémentaire de tsy ho azon'le olona. Ary zay no mahatonga anah hoe tsy ho possible mihitsy zany zay sy général Capucine zany ho mpinamana. Tsy ho possible. Na vao mijery ny fiakanjony fotsiny aza à distance distance hoe ah vendrana be ty bandy ty. Ka eto aho hiditra amin'ny fanazavana. Henoy tsara. Misy karazany roa ny olona amin'ny fiainana amin'ny ankapobeny. Na izy misafidy ao anatin'ny monde-n'ny sensible, na izy misafidy ny monde intelligible. Safidy zay an! Ary io indraindray tsy tsy azonao an-tsaina akory hoe izaho ty ne nandeha taty amin'ny monde ny intelligible na izaho zany efa lasa aty amin'ny monde ny sensible. Fa ny olona no mijery sy mandinika, ny mpandinika fiaraha-monina, ny mpandinika ny fivoaran'ny raharaham-pirenena, fandinika ny olona mandinika ny fitondran-tenan'olona no mandinika hoe ahoana izany, ahoana izao. Élémentaire zany zavatra zany an, mbola misy ny kipitsitsiny. Fa misy olona zany nandeha nitonatonana izy tany amin'ny monde-n'ny intelligible zany, zany hoe monde-n'ny olona. Za manko tsy te hiteny an'le hoe avara-pianarana. Fa ny olona zany rehefa partir du moment misaina, misaina hoa, mandinika, mahatafavoaka zavatra misy réflexion lalina, na tsisy diplôme ary, na tsy nanana parcours académique ary, tahaka ny taona zao de hoe aza ny lanitra manginina no jerena fa Andriamanitra tampon'ny loha. Efa ela ny Ntaolo niteny an'izany, misy zany le Andriamanitra. Efa ela ny Ntaolo niteny hoe maromaro ny tenin'ny fahendrena ataon'ny Ntaolo. Tsy nahita fianarana firy nefa ny Ntaolo malagasy. Samy mahalala an'izany tsika mianakavy. Fadio ozy izy ny mandaka rindrina fa mamono raibe. Dia ny dadabe anay moa zany masiaka be tamin'izany andro, mipetraka tao Ankadifotsy a, dakako foana le rindrina, lavo faty any, elah masiaka be ohatran'iny. Satria dadabe anay io zany tsy mitsiky mihitsy. Élémentaire mon cher Watson, merci monsieur Mohainoy Rabetafika. Dakako foana zany le rindrina, tsy mety maty le ry. Tonga saina farany hoe tsy hay kay le rindrina tsy tiana haloto. Hitanareo amizany an? Ny Ntaolo tsy nahita fianarana no miteny an'izany. Zany hoe raha hiteny aho hoe avara-pianarana ny monde intelligible de diso zay. Fa monde ny olona misaina zany. Zay no itondrako azy. Olona misaina sy mandinika, mahay mijery, mahatafavoaka réflexion, mitombina sady azo raisina. Ok. Na ny manam-pahaizana moa zany eo amizay mipetraka ny fanontaniana. Tsy référence ny hoe be diplôme be ianao de ao anatin'ny monde intelligible obligatoirement. Tsy afenina zany fa ny olona miaina ao anatin'ny monde sensible zany raha ohatra atao ny différence dia olona miendanendana entin'ny fo, tsy ny sainy no mitondra azy fa ny nozy ny ntaolo hoe mifanakaiky, hitanareo zany le ntaolo an, tsy te hiteny anao izy hoe vendrana ianao na ohatran'izany de ozy izy fotsiny hoe hum tandremo ozy izy ireny olona fohy ireny fa mifanakaiky le zavatra. Fa nakaiky ny sainy sy ny tainy ozy izy. Azafady an, ny fitenenana. Ary mbola grave ary indraindray fa nakaiky ny fony sy ny tainy. Réflexion zany e. À partir na observation précise. On ne peut pas être plus précis que ça face à un nul zany. De izay zavatra io ny olona io tsy voatery hoe olona tsy nankany am-pianarana. Mety possible io manana manana professorat agrégé manana agrégation koa. Possible io mety général kintana efatra. Fa tsy ao anatin'ny monde intelligible izy malgré ny diplôme ananany fa ny amin'ny monde sensible. Any amin'ny monde-n'ny olona entin'ny fo. Tsy ny saina no mibaiko, encore moins ny fahendrena, tsy ny fanahy. Fa le zavatra ty ty tahetindrika rehetra ty zany. Miala tsiny tompoko amin'ny fitenenana. Ary ny olona miaina ao monde-ny sensible, Ato amin'ity le hoe tsy haiko manko mandika azy amin'ny teny gasy fa raha misy mahay mandika aho de alefaso tompoko. Tia mandrefindrefy, tia manao défi défi, tia lainga lainga, tia manindrindry olona ary tia manindrahindra tena, tia mampisongadina tena na de na de hoe izay zany no ahitanao olona voalohany hoe Humm sarotra ny hiaraka hiresaka amin'ity olona ity an. Ary io tonga de rehefa miresaka amin'io de zao, zany hoe général ohatra zany, satria izay no resahantsika eto manko satria manahirana le mijery an'le zavatra e. Zany hoe major de promotion tary e. Mais tu peux être major mais finalement t'es nul. Zany jereny ty efa hoe major an'le ry zany le français niveau inona le izy amin'ny concours miaramila ry. Tonga amizay le tany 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 Russie natao interview, hay izy ty kadradraka. Hay izy ty kay kadradraka tena rehefa natao ny koty kadradraka be. Miwakawaga ny zavatra tsy fiteny, zavatra tenenina atsy tsisy cohérence aminy atsy. Tena nahitana olona ary tsika ity olona taka takapaka ity rehefa atao ny kaoty. Hitanareo zany le izy tonga de mivoaka le izy hoe hum teo ve mba olona firy niteny tao anatin'ny roa andro zay telo andro ianao ve mba jeneraly ihany de zao ny ao tsy manana capacité d'analyse akory ianao tsy manana capacité de discernement akory ianao mijery hoe ty olona ty ve de tokony ho conseil-ko Tsy fantatrao akory ara ny dikan'ny hoe sady au cabinet na conseiller occulte fa lazainao fa conseil conseiller bénévole. Taiza no nisy qualification an'izany teto ambonin'ny tany? Raha resaka structure, raha resaka hiérarchie. Anaty invitation ny olona zany de conseiller bénévole. Rehefa tonga ny invitation protocolaire amina amina rang protocolaire zany, Alefa le invitation. Miala tsiny aho fa tsy tsy alehany elah e. Tsy alehany elah, tena vendrana. Ary eto no anaporofointsika an'io satria rehefa natao inter za zany saika amerina an'le interview aho fa ny zavatra marihako ary tokony ho jerenareo kosa aloha de zao. Jereo le interview fa mandehandeha any amin'ny toile any izy, hitanareo an. De zao teneniko anareo. Visiblement, et je dirais même palpable, palpable hoa an, de manière flagrante, fa nerveux lery. Zany hoe la situation est pesante. Manindry be le pesanteur zany an, amin'ny alalan'le pression ataon'ny olona rehetra sy ny zavatra tenenin'ny olona rehetra. De visiblement tena hita mihitsy lery hoe nerveux acariâtre. Tena tonga de tsy vita akory le fanontaniana. Enquête parlementaire amin'ny ahoana? Enquête parlementaire amin'ny ahoana? Inona? Tonga de mivatravatra lery. Tsisy humilité zany na ny kely ara. Zay le hoe monde sensible zay. Za koa aloha tsy afenina tratran'izany indraindray. Ary monde sensible ihany koa zany. Rehefa tonga tsy maninona miteny hoe vendrana de ny olona miteny hoe mahay. Fa za tenako zany de miteny vendrana fa miezaky ny ahay. Zay tsy afenina zay. De vatravatra be. De rehefa henoina amizay le tenin'ny gisa zany, rehefa tenenina henoina amizay ty tenin'ny kapsily. Tsisy ilana enquête parlementaire zany. Aiza tany andafy no misy an'izany. Oh rangahy ty nijereko ny Facebook kosa sao de lah kosa ry Fleury ny nandra raha Fleury Rakotomalala sao de lah kosa ny nandra fa ahoana ny tsisy an'izany commission d'enquête zany sy ny karazany fa mety marina le ingahy sénateur te vao nanokatra tonga de enquête euh, ato tato voalohany ato enquête Lubrizol les sénateurs de la commission d'enquête sur le terrain Les sénateurs. Aiza ny Frantsa no misy an'izany ry Rimba Rajaona? Ito koa nga Patrick Poenet sur les aides publiques, c'est de l'argent public, c'est l'argent des Français. Sur les commandes publiques, conclusion de la commission d'enquête, misy ato farafahakeliny zato tompokolahy. Hatramin'ny Rachida Dati tratra ato, Nestlé tratra ato, maro izy ato. Les sénateurs agacés par ito zao commission d'enquête Olivier Rotman Retman sénateur sénateur LR zany ka ahoana ny lazainy lafa tsisy Tsy azo atao ny misy manao ny commission d'enquête. Jereo ary vakio ny lalàna malagasy. Vakio ny lalàna malagasy. Tsotra be, que dit la loi? Général ve le zalahy zay no mahatonga anah miteny anao hoe elah ao anatin'ny ao anatin'ny monde vendra-pe elah en fait. Raha zay ny andikako ny teny gasy ny monde sensible. Ao anatin'ny monde mivendra-pe elah. Fa ny diplôme fotsiny mody ananan'lah, vakio le ty ny lalàna. Tsotra be zany. Ny olona anie tsy vendrana intsony am'izao fotoana zao. Que dit la loi? Et la loi elle dit, une enquête parlementaire est une procédure menée par le Parlement, Assemblée nationale ou Sénat, pour contrôler l'action du gouvernement ou faire la lumière sur un sujet d'intérêt public. Elle permet à une commission d'enquête composée de parlementaires d'auditionner des témoins sous serment, de recueillir des documents, d'examiner les faits et de rendre un rapport avec des conclusions et recommandations. Merde alors. Mba fantatr'elah ve zany? Jereo ny règlement intérieur an'ny Assemblée nationale, article 149. Tsy miteniteny foana an'ity le jilambo ty a! Ny lohan'lah ohatry ny lohan'angidina rehefa te ny olona mba ngeda be mba misy zavatra ao anatiny ao. Fa ny an'lah lohan'lah kely ohatry ny lohan ohatry ny lohan'angidina. Jereo ny article 49 179 amin'ny resaka commission d'enquête chapitre 3 amin'ny règlement intérieur amin'ny Assemblée nationale. La création par l'Assemblée nationale d'une commission d'enquête résulte du vote d'une proposition de résolution de la majorité relative présentée au moins par huit députés. La commission d'enquête est créée pour plus de clarté, clarté et de transparence, pour plus de clarté et de transparence, même si une poursuite judiciaire est déjà entamée pour une affaire déterminée. Même si une poursuite judiciaire est déjà entamée pour une affaire déterminée, et en plus, mieux, des moyens matériels, financiers sont mis à la disposition de la commission par l'Assemblée nationale. Si besoin est, la commission peut recourir au service des forces de l'ordre et toute autre personne ressource. Inona ve zany? Azo atao tsara ny manangana commission d'enquête ary hisian'ny enquête parlementaire. Lohan'angidina ry ty elah. Ary tsy mendriky ny hipetraka amin'io toerana io akory elah. Ary mbola averiko aminao Andriamatoa Andry Rajoelina. Jereo tsara ty dossier avoakako ty. Misaotra anao Andriamatoa Antelme. Jereo tsara ty dossier avoakako ty fa ho tsapanareo menakavy hoe ohatran'ny tsy milamina tokoa le bandy io zany an. Ohatran'ny tsy milamina le bandy an. Nisy scandale be tamin'ny andron'ny fifidianana. Tamin'ny andron'ny fifidianana tamin'iny resaka hetsika fotsy iny. Ty aloha zany an, efa hoe voaka zany ny sary, iny lery miaraka amle ko sais pas quoi Sing. Nanomboka efa tany amy 2019, sany lery manao mensonge public. Mensonge public pour un chef d'institution et un gendarme de quatre étoiles. Hoe tsy mahafantatry ny olona io aho. Tellement mivoaka daholo ny sary sy ny pression rehetra rehetra. Voatery niteny lery ary navoakan'io le conseiller amlany io olona io. Ara ty mahatonga ny lamandainga ohatr'izany e. Zay hoe aika e tonga de nasoriko avy hatrany. Mais qu'est-ce qu'on a à foutre? Ça a quoi comme poids? Le plus important qu'il était dans ton équipe, dans ton team, TAM, dans ton cabinet. Nasoriko avy hatrany fa ah, conseiller, conseiller bénévole. Premier mensonge. Zao teneniko antsika mianakavy an. Io zany le singa io zany. Quelqu'un qui est capable de mentir publiquement ohatran'izany. Est-ce qu'on peut avoir confiance en lui? Est-ce qu'on peut avoir confiance en lui? Za zany dès le début za tonga de hitako hoe ty bandy ty tsy azo atokisana. Fampiresaka be, fampiresaka ela be zay an. Fampiresaka zay. Izy tsy mahalala anazy za mi-évaluer anazy psychologiquement. Fanaonay mpanao gazety zany. Afahany mahalala hoe inona tsara ny tena personnalité an'ity olona ity miresaka amiko ity. Tsy maintsy serinenao aloha. Ary ianao tsy maintsy maka gant foana, tsy maintsy maka sécurité foana amin'ny zavatra atao. Entre autres ny archive zany. Ary eko le bandy tena bandy tsy atokisana izy. Ary izy bandy henjana be raha izao zao. Henjana be izy raha izao zao. Entre autres nanambakay ianao ah ohatran'ny sarotra be aho no hino hoe Tam'izany, ianao anie aho fantatro e. Capitaine ianao tam'izany na tamin'ny andron'ny Tantely Andrianarivo. Hitako hoe taiza ianao mipetraka sy ny karazana. Tapitapika ianao tonga ny avy any Moramanga ianao tonga de nahazo pouvoir de ray minitra de trano be tery Ambohimanga ery. Ohatran'ny sarotra ihany ny an'izany ray aman-dreny raha ny karamanao aza karaha tapitapoka eo anao manana Audi R aho na zay mpanan-karena amin'ny opération économique indépendante tony ara hoa tsy mahatsara an'izany an Nahavidy tomobile aho fa raha iny tomobile iva kely iny novidiko aman-tapitrisa moa tsy sahy aho. Ah, hitan'ny zandry ozy. Lefitra kely izy. Za ozy izy nandova be avy amin'ny papanay sy ny anay sy ny an. Rehefa nanontaniako ity fianakaviana, marina ve zany? Tsia. Richard ve ny anonao ry tranondainga iny? Iny manindrinindry fotsiny nataon'iny amin'ny fianakaviana. Za moa tsy niteny fa na nahitako ary le hoe tapitapoka eo tonga de trano be. Atokisana ve zany olona zany? Nandova. Atokisana ve zany olona zany? Efa plus tard qu'hier hoa, avant-hier, mensonge public. Tamin'ny hetsika fotsy, nisy zavatra tena nitouché anazy zay zavatra io. Ary eto aho zany milaza aminareo fa nandefa olona telo zahay zany an, tamin'ny hetsika fotsy an, nanara-maso tany. Ary tamin'ny fifidianana mera. Fa tena tamin'ny hetsika fotsy tena nanara-maso akaiky. Henoy tsara ty teniko ty. Fa gaga nareo rehefa avy eo hoe tay be zany le like. Miala tsiny amle fitenenana tompoko a, ifonako fa zay mihitsy le izy. Manadihady sy miresaka amin'ny rehetra rehetra zany. De ny fangalana information sy renseignement de tsy maintsy eny amin'ny olona akaiky ny mpitondra. On s'était pas trompé sur une personne. Io olona io nianatra taty andafy, nianatra droit, eritrereto nianatra taty andafy, nianatra droit navita tsara, afaka nody tany, de nody tany Madagasikara izy hoe za hanasoa ny tanindrazako. De nody izy, miaraka amin'ny vady aman-janany. Eritrereto taty andafy zany an. De eritrereto zany l'état d'esprit an'le olona. Niasa hatrany amin'ny présidence io olona io ary mifandray tsara amin'ny olona rehetrarehetra. Tampotampoka le olona. Gendarme daholo an. No manafika azy miaraka amin'ny namany. Mitifirina comme comme des vulgaires criminels. Tena akaiky ny ny tranon-dRamatoa Christine Razanamahasoa sy ny siège-ny Andriamatoa Siteny Randrianasoloniaiko. Efa nolazaiko tamin'izany andro izany. Ny tao anatin'io valise io, document. Document manaporofo fa nisy ny halatra sy ny hala-bato. Tsy tena hoe andeha aterina any amin'iza na aterina any amin'iza fa vitany dralahy manao représailles. Olon-dehibe ary mamono olona ao. Vitany zany. Notifirina comme des vulgaires criminels. Tsisy enquête zany mandrak'ity ny androany. Ingahy Carlos. Efa nolazaiko zay an. Io oa tsy amelako io. Fa ahoana mihitsy le zanak'olona notifirina ary tsy navela akory hiteny. Azo nataony ny sommation hoe eh, atsangano ny tanana. Fa tonga de guet-apens. De mivonoana ny zanak'olona anak'efatra izy tamin'ireny, ohatry ny vono alika. Tonga androany 30 juillet, ho asehoko anareo ny sary, de jereo tsara, Fainga Carlos de fantatr'Andriamatoa Général bomba tsara. Io Carlos io mitehina takolaka io raha tianareo. Io izy io. Sary anankiray zay an. Mba hampalehibebe azy kokoa. Eo izy, hitanareo le bebe kokoa. Fanasok- fananinana sorona le sary taoriana satria le olona tsy concerné, ialako tsiny ary ifonako amin'ity rangahy manao solomaso ity fa io manelanalana azy io, tsy fantatro io olona io, ialako tsiny tompoko, tokony nasoriko ny sarinao, fa io ingahy Carlos sy Général Bomba, tsy photoshop io tompoko. Inona ny fanazavana indray ho lazainy amizay? Io hitantsika tsara izy io. Inona no nahatonga anahako niteny hoe azo atokisana ve le rangahy io? Tsy nahenoina izy, tsy nahenoina izy na indray mbava aza. Na phrase iray ary. Momba an'io Carlos io. Nefa za tena miteny anareo, j'avais comme impression, quelqu'un m'avait bien dit mais j'avais pas cru. Il n'y a qu'une seule personne aussi qui est capable, qui est capable de ça. De ce genre de massacre. Il n'y a qu'une seule personne. Ianona ty ozy. Oh, ka kosa lesy. Izany lty no tompony elah zany le ty ozy e. Na resaka volamena ary any Itaosy any tonga de bo tonga any ny ana de eto zany sivy kilao. Fa inona zany no tena folaitra nataon'ity Carlos ty oa? Tena ino le ty na na sanatria raha hoe voapekan'i Carlos tany ny sipan-dralahy de tonga de mety mifara ohatran'izany e. Atokisana ve le général io? Na henoinareo fitenenana ve zay tena mba misy tokony hisy enquête kosa iny resaka Carlos iny satria fantatro le olona. Tsy nahenoanareo an. Ils sont attablés ensemble là. Cette photo a été prise, je ne sais pas, en 2019, je crois. Et l'Indien est tout juste derrière. La sonné. Voilà. Singh est tout juste derrière. Et le boss est devant. Parce qu'on ne peut pas faire de l'ombre au boss. Voilà. Les trois mousquetaires. Bombe, Kapsil zany, et Carlos. Inona zany probablement mety folaitra nataon'i Carlos. Rehefa tena analyser-na nefa le zavatra le olona tsy lazaina hoe ah nandalo tary de fa nga raha mandalo de hitan'ny hitan'ny caméra le tomobile de cela fait de la personne d'un criminel. Mais non, il faut aller plus loin, faire plus et donner plus de preuves. Aiza ny fitsarana momba an'izany? Marina fa maty le olona fa afaka afaka mandeha ny enquête hoe aa ah, laisan'ny gendarme kosa tsy mitovy le izy tokony laisany de mitifitra. Laisany firy retsy olona retsy firy. Fa tonga de hoe vola be ny tao anatin'ny resaka ohatra nga fa nga interdit mitondra vola be. Nga interdit mitondra vola be. Hatramin'ny oviana nisy an'izany hoe interdit tsy azo atao ny mitondra vola be ao anaty tomobile. Rehefa mazava ny source an'iny hoe ty tany amin'ny cité na na tany amin'ny na tany amin'ny tary na tany aminao na tany amin'iza de efa zay. Efa basy ozy izy le colonel zay. Za zany tena miteny anareo. Sincèrement tena miteny anareo. Tsy atokisako io bandy io. Tsy atokisako io bandy io. N'inon'inona lazainareo amiko tsy atokisako io e. Ampy sady tena feno ny fepetra hoe mensonge public. Ao anatin'ny iray andro izy dia mivadi-dela. Dia avy eo mahavita manevateva olona ery. Ianao, ialahy ny t'enerveux amin'ny adalan'lah any, ny olona mitevatevain'lah. En plus zavatra tenenin'lah tsy alehany. Ny olona anie ity mijery fotsiny hoe que dit la constitution, que dit la les règles intérieures de l'Assemblée nationale, ditan'ny olona ny marina. Ben non, c'est comme ça. Donc je, je précise et je, je reformule. Ho anao Andriamatoa Andry Rajoelina, tsapako tsara ny fiasan'ny sainao amin'izao. Tsapako tsara ny fiasan'ny sainao amin'izao olo izao. Za miteny anao fa ianao no mampatonga an'ireo olo ireo mafy be, menao pouvoir izy de mafy. Fa soro tanana io pouvoir io raha hitanao intsony io. Sitrika any ambanin'ny tany io. Tsy sahy miseho vahoaka io. Tena sahako miteny anao an'izany. Le olona nefa mikendrika amin'ny place-nao e. Oui. Efa tsy matoky an'izany ianao mba manaova ankety any amin'ireny chancellerie ireny. De inona ny cause miainga par rapport amin'ny entretien sy ze resaka mandeha any. Ah oui, efa misy olona mieritreritra miketrika ny haka amin'ny place-nao. Raha te halala ianao dia avy miverena mifampiresaka indray tsika mianaka dia mifanoratra. Pour l'intérêt de la nation satria miala aminao ve dia hiditra amin'ny gana? Miala amin'ny gisa dia miditra amin'ny gana? Gana asiana asiana rhum, asiana sauce aigre douce, atao fumé zay vao tsara. Indraindray io gana io andrahoinao miaraka amin'ny petit pois fa tsy mivoaka. Tsy maintsy asiana sakamalaho, asiana asiana thym kely. Tony zany gana tony. Migagaga fotsiny fa tsy aninona tsy aninona. Ny gisa au moins mba hoe à distance de efa fantany hoe mialà amin'ny attaque. Misy corps étranger tonga avy any. Misy mpangalatra. Mi-alerte ny gisa. Ah, raha miala amin'ny gisa kosa aloha tsy miditra am, tsy miditra amin'ny gana. Gana tsy mahavita miaro a. Maro an'isa fotsiny. Foie gras ihany mba tsara amin'ny gana. Nefa izy foie gras zany nga omeny anao. Zay le izy zany ka asory. Par rapport amin'iny avion iny, henonao tsara ny tenin'i Valérie hoe Kapsily sy Henriette koa tafiditra amin'ity afera ity. Ahoana kosa moa raha zanaky ny faritra zany moramora aminao manala azy e? Eny aminay avaradrano ne tsy ray aman-dreny zany Ravalomanana zany e. Azafady aminao a. C'est comme tous les jiolahimboto qui passent zany e. Il prétend être d'Avaradrano, non, désolé, on ne le reconnaît pas. Hein. Non, on le reconnaît pas, ary tsy hoe rehefa avaradrano dia tsy maintsy hoe ohatran'izay, non. Diso zany. Diso zany, mbola jerena aloha hoe aiza aiza misy ny fasanao. Ery an-tanimbary ery ve misy dikany zany? Aty andrefana ve? Ah, misy dikany zany. Misy dikany daholo zany. Fa ho an'ny tsy malala de hoe ah avaradrano de zao de ah izy zany. Non, on le reconnaît pas. Je suis désolé. Asory. Aza miandry fotoana akory anao. Remanier ny gouvernement anao. Raka renseignement anao de atsovy de meko anao ny renseignement hoe tiako tonga de peo. Ianao no mampibotsina an'ireo, tu n'es pas redevable par rapport à ces gens-là. Moyen anao no nampalany anao teo, ny coco anao. Ary raha tsisy mokondoha anao tsy lany teo koa rangahy. Donc ireo olona ireo no redevable aminao fa tsy fa tsy ianao no redevable amindreo. Izay olona tena nitolona mena mena ny tokony omena azy. Tony olona tsy nitolona tony inona ny fantatro tony. Hatrany izy miseho mafy be noho ny Lilson rehefa tonga avy any. Ampanaovy amin'ny Lilson. Mento Lilson cyclone indray mandeha tonga dia vita. Zany no tokony ho jerena zany zany. Za tsy miteny hoe d'accord amin'ny Lilson, manana dossier koa Lilson. Fa au moins izy tao anatin'ny olona nitolona niaraka taminareo. Hay. Mba tsy marary kokoa zany raha ohatra hoe ry ariary be ireny zany manao manao ny adalàna e. Inona no tsy ataon'ny ariary be ny adalàna? Tsy marary. Satria olonao. Sao ry Valérie tony nataon'i Valérie teny am-panidinana anao. Marary aminao mihitsy. Voatery lasa virtuel ny conseil des ministres omaly fa tsy direct. Satria tsy te hifankahita amin'le ministre namanao miara-miasa aminao ianao fa menatra. Valérie c'est votre chouchou. Ny PGB le fiasana saina zany ao anatin'le raharaha. Ka ndeha zatra izy tsara ohatr'izany. Meo ny asany. Iza no tokony atao solon'ny bomba? Mangalà olon-kendry avy any Mahajanga. Zay atao. Olon-kendry avy any amin'ny faritra. Iza tsy fantatro. Maromaro izy ao. Tsy mahamenatra anie zany e. Maka olona any amin'ny akademia, olo maro ny olon-kendry ao amin'ny akademia koa. Soloa le gouvernement. Hiandry hoe hiandry ny sadec ianao, zany ve? Hitanao, vao vita ny sadec io de misy olona miala eo de ianao no taraiky. Tozy ny olona hoe io fa manomboka Manomboka tsy milamina ny tanàna matoa ny olona mi-démissionne. Anatra izany ry tovolahy. Anjaranao ny mandray azy an. Tsy mafy hoa reo raha tsy ianao. Zay no mampibotsina, zay no mampibotsina ny tavan'ireo daholo. Ary vao mialoha ireo tonga dia mipirina tonga. Maro anie ny olona miandry an'ireo. Ah, asory eo i Henriette sy ity dia hitanao. Pirina tonga dia mipirina tsy izy. Ah, raha misy fanontaniana afaka manontany nareo an. Amizay mba mifandray anjara tsika. Faly miarahaba mankasitraka e. Hmm. Raha ohatra nareo misy anontany dia anontanio an. Ouais, licence ny trésor zéro tamin'ny 07. Égocentrique ozy izy Andrianasoa Rakotarivelo. Ah, tsy haiko aloha izay indray an, fa ny égocentrisme zany indray manko efa hafa indray zany. Fa zany matoa tonga am- matetika aloha ny ny mpanao politika ohatran'izany e. Euh, zay angambany e. Ah, ity indray vendrana de service ka. Ie, saotra anao madame Boyer, ity vendrana de service. Fa ny antsika moa zany le côté de service de mora de mora mihitsy manala azy. De ohatran'ny manala nifin-jazakely kitihiko de lasa de mipitika. Fa raha vao zanak'Antananarivo, matahotra mafy nge i Andry Rajoelina hanala azy. Na tsy hay mety voafaritry ny bizibizy natao de hoe avoakanay io raha vao mitabataba raha vao mananona eo. Eny e, toute manière efa zany ny vavany zany ka. Hoe mihetsika daholo hono ireo gendarme ireo raha vao raha vao izy no miala eo. Tsy mino an'izany aho ka raha tsy gendarme vendrana ka. Ny ao ary efa menomenona noho ny ataon'i Lery ko hoe potehan'i Lery mihitsy, potehan'i Lery mihitsy ny gendarmerie. Veloma tompoko, veloma finaritra.